Aminao no ametrahako fanontaniana hoe namana ve izy sa fahavalo? Raha toa ka manafina ny fankahalana ao ambadika ao ny fitiavana, manakaiky fa manalavitra, te hisaraka fa misintona azy ny eritreriny hoe akama ve dia ho lasa fahavalo? Akama fa kay fahavalo mody namana fa tsy nampoiziny, anarina raha sendra lavitra vao mainka nanampy ny poziny, malemy fanahy tompo amin'ny safo toy ny anjely latsaka tany, menarana amin'ny saron-tavy endrik'olombelona fotsiny ihany. Ampitahoriny eritreriny izy diso hevitra tsy nanontany hoe rehefa namana mifampitsara ny valala ray raha mandany miampanga tena ho tsy nanota milaza azy trotratro ny aloka tadidio f'io masoandro io miakandrefa nitondra maloka akama fa kay fa faly mody akaiky fa tiana lavitra Jodasy Iskarota ka tsy laozan'izay mivadika raha lalana tody tsapanana tokony samy ankavanana ny ankavia tamin'ny fihatsaram-be ilay tsy nandà izao fitsanganana alefanareo ianao avy eo tsatohana azy ao an-damosina sitranina feferena noratra ratra fa vao hita kosina Hafatra ho an'izay hoe sendra nandalo teo amin'ny sofiny. Namana sa fahavalo mparay ho anaty faran'ny sosony. Namana sa fahavalo nandraisako azy aroa ianao. Toa raisina hoe akama toa sakay somary tsy mifankahazo. Namana sa fahavalo no hitondrako azy aroa ianao. Toa raisina hoe fahavalo no efa am-piandanana ireto no akama. Namana sa fahavalo nandraisako azy aroa ianao. Toa raisina hoe akama toa manendrika ahy koa tsy andevo maty. Namana sa fahavalo no hitondrako azy aroa ianao. Toa raisina hoe fahavalo no efa raisofotra iray vatsy. Fa iny tona amin'ny tanana iny amiko lesy misy dikany. Fanajako ny firaisankina satria za tsy mipita. Tsy hoe namana raha misy parcelle zay vao ataony hitany. Tsy famadihana le lempitona tonga anao voajono vintana. Fotaka lalina miampy fitaka na tsinoa sabatra maranitra. Fahavalo fa eto no akafo niara-niatrika sy niara-niaritra. Aza mandeha fitaitra laka fa tonga dia voasio izay tsy aritra. Aza mitsiky ivelany na potezitra rehefa mifanatrika. Akama fa kay fahavalo sady mpamarina anatin'ny hantsana. Hitarika anao amin'ny ratsy handoro anao amin'ny afo natsangana. Aza mitsara izay ataoko fa izay vitanao ataovy goavana. Tsy ilaozan'ny tsy fahatomombanana ny voankazo eo am-pihodazana. Mpamadika sady. Mpamitaka toy ny biby efa voahozona. Sakaiza matoky tsy nanaiky atsoroka ny kitay eo am-bozona. Hafatra ho an'izay mety sendra nandalo teo amin'ny sofiny. Namana sa fahavalo mparaingo anaty faran'ny sosona. Namana sa fahavalo nandraisako azy aroa ianao. Toa raisina hoe akama toa sakay somary tsy mifankahazo. Namana sa fahavalo no hitondrako azy aroa ianao. Toa raisina hoe fahavalo no efa am-piandanana ireto no akafo. Namana sa fahavalo nandraisako azy aroa ianao. Toa raisina hoe akama toa manenjika ahy koa tsy andevo maty. Namana sa fahavalo no hitondrako azy aroa ianao. Toa raisina hoe fahavalo no efa raisofotra iray vatsy. Akama fa fahavalo toa sady mamelona no mamono. Samy zanaka trondro tsy misy manaiky voajono. Toa hoe mody namana nefa mampianatra torovohana. Alefana aloha ianao avy eo tsatohana atsy ao andamosina. Tantanana avy eo fingan'ny tafintohana hitrosina. Imemezana alaim-paraky eo anoloan'ny mason'ny pokona. Izy akama fa faly raha sendra iny ialahy ka solafaka. Mila fony tsy hanavotra anao fa vao maika izy handatsaka. Akama fa kay fahavalo atao hoe tsara kanefa ratsy. Ampisotro ny rano maloto tsy menatra namono ho faty. Iray lalana toy ny aloka sy ny olona miray famindra. Iray tanjona mitovy tsiry ho faratampony avo indrindra. Akama fa ambodia toa mpamosavy misafo vozona. Lasa tsy mahaleo no avo ka aleo no mety ho afotony. Hafatra ho an'izay meso sendra nandalo teo amin'ny sofiny. Namana sa fahavalo mparaingo anaty farango sosona. Sa fahavalo nandraisako azy aroa ianao. Toa raisina hoe akama toa sakay somary tsy mifankahazo. Namana sa fahavalo no hitondrako azy aroa ianao. Toa raisina hoe fahavalo no efa am-piandanana ireto no akafo. Namana sa fahavalo no andraisako azy aroa ianao. Toa raisina hoe akama toa manenjika ahy koa tsy andevo maty. Namana sa fahavalo no hitondrako azy aroa ianao. Toa raisina hoe fahavalo no efa raisofotra iray vatsy. Namana sa fahavalo no andraisako azy aroa ianao. Toa raisina hoe akama toa sakay somary tsy mifankahazo. Namana sa fahavalo no hitondrako azy aroa ianao. Toa raisina hoe fahavalo no efa am-piandanana ireto no akafo. Namana sa fahavalo no andraisako azy aroa ianao. Toa raisina hoe akama toa manenjika ahy koa tsy andevo maty. Namana sa fahavalo no hitondrako azy aroa ianao. Toa raisina hoe fahavalo no efa raisofotra iray vatsy.